misy lalàna mifehy azy. Tsara hambara fa tsy misy olona ambony lalàna eto na inona toerana misy azy, na inona sata mifehy azy dia samy mifeheziny lalàna. Manoloana ny toe-draharaha misy tao Toliara, famoriam-bahoaka tsy nahazo analalana, fanakorontanana ny filaminam-bahoaka, fampiasana haino aman-jery sy tampazotra tserasera entina handranitana sy fanaovana fihatsiana, fampiasana herisetra amin'ny mpitandro filaminana, fandoroana sy fanimbana fananan'olona tsy mitovy hevitra politika indrindra dia manana didy ny berao maharitra sy ny solom-bavam-bahoaka maro anisa hampahatsiahy amin'ny solom-bavam-bahoaka tsirairay sy ny tompona andraikitra isanambara-tonga ny manerana nosy mahakasika indrindra ny lalàna mifehy zay voarakitra ao anatin'ny fitsipika anatiny na ny règlement intérieur ny Antenimieram-Pirenena ao amin'ny andininy fahafito amby roanjato dia milaza fa takina amin'ny solom-bavam-bahoaka tsirairay ny mampahafantatra sy manao tatitra isaky ny vita ny fotoam-pivoriana any amin'ny fari-piadidiana na halany azy. Tsy azo ny solom-bavam-bahoaka atao ny manao tatitra ho an'ny vahoaka ivelan'ny faritra izay nahalany azy. Noho izany, melohina ankitsirana ny fihoaram-pefy sy ny fandikana ny fitsipika anatin'ny Antenimieram-Pirenena ary ny fanitsakitsahana ny lalàna velona eto amin'ny tany sy ny firenena. Takianay ny fampiharana tsy misy fepetra, ny fanasaziana izay minia nanao izany na mivantana na ankolaka. Tsy azo ekena ny fanakarontanana ara-politika atao eto amin'ny firenena ka ialokalofana amin'ny filazana ho fiarovana ny vahoaka nefa fikasana ho fanonganam-panjakana ny ao ambadikin'izany. Miantso fitonina ho an'ny vahoaka ny Toliara ary ny vahoaka malagasy rehetra na dia eo ireo fikasan-dratsy ataon'ireo te-hamboly korontana eto amin'ny firenena. Masina ny tanindrazana, Madagascar tsy maintsy mandroso. Titi! Aduh!
Aty! Calma, ja ću vam ja ne neću da govorim. Dia izay sy indray ary tompoko lasy tompoko vavy no maresaka azy natolotra an'io ary manasana ohatrany izay izy aboany amin'ny chaîne mba hahafahanao manaraka tsy tapaka ny zava-misy maro ny eto amin'ny tany sy ny firenena. Soava tsara daholo ary tompoko.